Mama a! Raha ny fanalana taratasy any amin'ny polisy kosa ve no vahaolana ahitako an'i Haja dia tsy mba ataonareo mihitsy izany e! Hanome sa tsy hanome? An? Tonga dia vonoa ny faty e! Zay no tianao? Hum. Tsy tokony ety aminà mihitsy anie ianao no mifona e! Tokony eny amin'ny tatie Nicole ianao no mifona. Satria tsy ny zavatro mihitsy no nangalarinao fa ny zavatrany. Fa za voaendrikendrika fotsiny. Dia dia ohatr'inona le vola ilainao zany? 100 millions, zao dia zao! An? 100 millions? Ka nenao ahy ela be loatra. Za efa miteny anao fa raha tena tia anah ianao dia to dia vitao momba an'iny, to dia tsisy resaka tsony amin'izay. Tsy mahavita an'izany aho ry mama a! Mila miala eto fotsiny aho ny fantatro. Andeha hitady an'i Haja aho. Andeha hitady an'i Haja ianao dia ho faty any! Andeha hitady an'i Farakeliko. Tsy hay le zaza any na maninona maninona na ahoana. Fa fantatrao nga ny lalana nalehany? Hitako ve ny lalana nalehany hitady anazy aho ee. Ary inona ny ataon'i Kialakely aty? Ary ianao, inona koa mba ataonao aty? Ok aloha. Ohatran'ny efa nisy nahitako an'ity ankizy ity fa tsy tadidiko hoe taiza moa. Hum, mety mitovy angaha. Ity olona tambanivohitra ary ambany ravinkazo ariko. Samy tambanivohitra ihany tsika fa aza mba mifampiteniteny a. Anao amin'izany no maha tambanivohitra azy, minantsanantsana be vava. Mitsoaka tany indray? Za manko fanaon'io tany. Sa azoko. Hitady an'i mamanareo ve? Diso ndry. Tsy amin'ny andro atoandro ny fitedavana andre fa amin'ny alina dia ny tsara lalàna. Ianao mihitsy no diso e. Satria raha ny reniko izany dia efa hitako tsara mihitsy. Hum! Dia ianao koa mademoiselle, tsy diso mihitsy ianao raha mahafantatra anà. Satria izaho koa mahafantatra anao. He! Tena ohatry ny hafahafa ity ankizy ity a! Sao dia mba tsy olona ary io? Hafahafa hoa io, zana-dolo avy any ambanivohitra avy any. Hum! Ee. Fa raha amin'izao moa ianao mademoiselle no teneniko an'i madame Nicole fa mangalatra ny vadiny dia ahoana? Eny, f'izy ity Nicole dia mangalatra ny vadiny ahoana koa? Tsisy an'izany letsy a! Tsy mahafantatra an'izany akory ary ako. Mbola zavatra ankizy mampiady olona fotsiny io. Lasa ndry mandehana. Hum. Za lazainao fa mampiady olona nefa ianao no tratra amin'ny zavatra nataonao. Ary mino koa aho fa mbola ho tratra anao indray andro any. Dia ianao koa ry Haja. Efa haiko anefa nisy zavatra nitsoahanao tany an-tanàna tany e. Izay ianao vao mody mankaty eo. Hum. Marina ny tenin-dry. Fa hampiady olona ity. Lasa ity mandeha any. Lasa hoa! Boaka aloha! Fa nitsoaka ahoana koa moa ianao? Ee, tenin'adala rehetra izao koa ve dia inoan-dry? Aza miasa saina amin'izany, inona ary ny hitsoahako any eo? Lasa ity mandeha any. Hum! Handeha mihitsy aho. Fa mbola hifankahita isika indray andro any, dia efa tratra daholo nareo amin'izay. Eh! Ary manao be ilay kankana kely ity. Dada, misy vaovao angaha? Loza ange lesy ry Kevin e. Nisy nitazona fitia. Nisy nitazona ahoana? Za ve dia tsy azoko lahy e! Nisy naka an-keriny e! Fa ny sady loza dia zao, mitaky vola be le olona, cent millions be zao. Aoka le cent millions? Aiza ry dada no ahitantsika an'izany vola be izany a? Raha sao dia mba olona misandoka kosa e! Nahita an'io filazana nalefantsika ireny ohatra. Hitanay hoa ry Kevin e! Dadanareo mihitsy no maikamaika ohatr'ireny iny ireny. Tsy mba manao fanadihadiana akoriny. Humm. Tsy mpisandoka mihitsy ilay olona niantso ahy teo ka. Sady ohatran'ny efa azoko tsindrimandry mihitsy koa ange io zavatra io e. Dada, rehefa ohatran'ireny an, dia tena asaina miteny mihitsy aloha fitia. Ohatr'izany anie amin'ny film ireny e. Amin'izay mba fantatra hoe tena izy marina ve ilay olona alain-dry zareo sao dia olona hafa. Za aloha reto mino a, fa mpisoloky io olona io a. Iza koa moa mahalala na i Fitia ray tsikombakomba aminy amin'io e? Tsika anie tsy mahafantatra. Zay indray anao ry Béatrice a. Ianao tsy maintsy mahita zavatra mifanohitra amin'ny zava-misy foana. Tsy manao an'izany iny zanako iny. Andraso aloha a! Ary mino raha antsoina aloha, avy eo tsika mahita ny zavatra tokony atao manaraka. Ka vao teo mihitsy anie tsy namerina ny antso a! Fa tonga dia efa maty ny telefaonin'ilay olona vao vita ny resakay teo. Za aloha reto mino a! Adaboy ihany izany resaka izany. Sady izao Bedasy no teneniko anao a! Za aloha dia tsy manana an'izany vola be izany omena an'izany olona izany e! Na inona ataonao na inona ataonao. Raha tsy vola tsy omby paosy ny anah ko zarazaraina amin'izao olona tsy fantatra rehetra rehetra izao. Humm. Neny a! Aleo mba hadihadiana tsara kosa aloha e! Raha tena voatazon'ilay olon-dratsy marina anie izy tena tsy maintsy tanterahantsika ny sitrapony e! Sao dia ahitan-doza eo. Fa ny sitrapoko izany tsy mba azo tanterahana mihitsy. Zavatra samihafa ange izany ry Béatrice e! Aleo aloha vita ity resaka momba ny fitia ity, avy eo jerena ny momba anao. Mandreraka ahy mihitsy nareo. Basile, dia ahoana no atao fa tena tsy hita mihitsy ilay zaza. Ka inona moa no ataontsika eo? Ary hono hoa, manana finday moa bofinareo? Ndao antsoina marina mama. Sady nisy an'ilay numéro napetrany iny tamin'izy handeha. Izao mantsy no nahatonga ahy hisaina an'izany an. Sao dia antsika aty mikorotana ambony ambany mitady izy an, efa milamindamina eo akaikin'ny bebeny, mihinana bononoka, misesika ketapotsy. Marina hoa ny vavanao. Zao lasa tsy mandeha amin'izay lohany sy vodiny zavatra ataoko. He! Tatata finday a! Toa finday vaovao be ary izao mihitsy aho vao nahita an'ity. Fa taiza indray izao iny nipehana? No ty oa. Mangana anie izay tompon'iny tany. Sendra an'izay fangako. Aa. Aleo aloha tsy mbola antsoy mama ka. Fa ahoana indray? Inona indray ary ity mitranga mihemotra ohatran'ny lelon-jaza ity fa fa maninona? Izao koa ve farakely dia ho tonga any sahady? Tss! Ianao mantsy ry Seheno. Manidina angaha hoe nikala kely iny e? Manidina anao ahoana indray koa zanako e? Tamin'izay lehilahy nanenjika azy izay hozy ianao. Fa nisy nanenjika ahoana izy ry Basile? Ka zay no nahitako azy, nenjehin'izay olona izay izy fa tsy le lehilahy manenjika amin'io, tsy daikadaika ohatr'ireny le autriche ireny, izy mitsoriaka, sempotra, tangalela mihitsy fa tsy nahazo azy. Aa, ndao jerena izay zaza izay ry Basile a! Raha ataon'ny olona fitsaram-bahoaka any ilay zaza dia mba ahoana? Tssy, calme hoa, za sûr aloha fa tsy tratran'izany iny e! Mandenga eo aho e! Ohatran'ny toetranao taloha mihitsy angamba mandeha mafy. Zao izy no tsy tratrany. Aa. Angamba aleo mankany amin'i Nicole ihany dia miteny amin'i Nicole ka. Hum. Mety izany. Ary tsy vitan'ny miteny mihitsy fa tonga dia tena ilazana direct mihitsy izy. Dia ahoana anefa? Tenenina aminy ve ny marina? Hum, ianao ihany aloha io fa ny ahy ny hevitro hoe aleo rangahy tsy kôzina aminy aloha. Sao dia tsy manampy antsika eo intsony iny. Aleo rehefa hita farakely an, azon-dry, zay vao tenenina aminy hoe zao sy zao nge ny tantara nandeha e. Mety koa izany. Ndao ary e! Ahoana ry Nicole? Inona no tadiavinao anah? Lasa koa tena mbola maika be mihitsy. Be da be. Hum. Miaraka amiko koa ve dia atakalonao ny asanao e? Fantatro mihitsy fa misy zavatra tadiavinao anah indray matoa ianao manao an'izao. Teneno iny an. Ary ianao ity koa ve efa mahay maminany e? Hum. Ianao anie vao jereko fotsiny tonga dia fantatro ny tianao hahatongavana e. Misy zavatra ao izay. Zao Luc a, ndao tsika sy ianao aloha handehandeha ho any. Ho aiza? Ho any amin'ny farakely hifona aminy. Nicole. Izy ve no nangalatra tao amintsika dia za indray ny andeha hifona any aminy? Hum. Ka zao anie ilay zaza midongy tsy mety mandeha mianatra e. Sady androany izy tsy nandalo tao. Tsy raharahako mihitsy izany. Ary zao a, za tsy mila an'iny mandehandeha any amintsika any izany intsony. Sao dia manko ka hisy zavatra very indray aho. Hum. Ianao koa izany dia manao vovady be ohatran'izany. Zaza kely anie iny e! Mbola azo ahitsy tsara mihitsiny. Sady za malahelo anazy Luc a. Zao a! Ny ahy ry Nicole, rehefa nangalatra dia mpangalatra amiko. Na zaza io na tsy zaza. Za tsy manaiky fifonana izany. Zay ianao izay. Nanao ny hadalanao ianao nifona tamiko namela anao za. Dia farakely zazakely iny dia anananao lolompo be ohatr'izany. Ka zavatra samy hafa mihitsy anie izany e! Ny antsika aferam-pitiavantsika, fa ny anazy zavatra hafa mihitsy. Izay izany e. Lany andro be amin'izany koa. Ary ity tsy mampikofokofoka e. Mba vao re za. Hay, poritra be anie za e. Poritra? Ie. Tonga dia alefaso eo e. Zany daholo anie isika le olona tratra ireny e. Mody hoe poritra dia avy eo amin'izay vao vahana dia lasa mitsoaka. Tsy manao an'izany re za e. Any moa e. Poritra be anie hoa za e. Tsy possible hoa. Tsy possible. Ary andraso marina aloha ndry alaina sary. Ary ianao fa natao inona? Zay. Fa ataonao inona ny sariko e? Ny ray aman-dreny-ndry ohatra no tena diso mihanahana loatra ko. Maika handray ny volabeako any amin-drareo fa aiza izay tsy hikoropaka izy mahita an'ity sarin-dry ity e. Sa ndry zaza tsy tiana? Ary inona no toa mampisento? Nga marina ny teneniko? Tena marina. Tena zaza tsy tiana tokoa. An? Dia raha za ianao an, avototra moramora fotsiny an, fa tsy hahazo vola an'izany mihitsy ianao. Tena fetsy ndry ka! Dia hoe mino an'izany ve za? Tena marina anie Mahay izany e! cinéma ndry ka! Tena marina hoa izany. Hum, dia ahoana koa? Ameo anah ary ny adiresin'ny ray aman-drenin-dry aloha handefasako an'ity sary ity e! Ameo anah fa. Efa hoe tsy rarahanao izany hoa ry zareo. Tokony avototra moramora fotsiny an. Rehefa ameko anazy ve ireto sary ireto ateriko any amin'ny tranonareo aiza izany zareo tsy hikoropaka? Ameo anah ny adiresin-dry. Tsy ary ato mihidy ohatr'ireny fonja ireny. Dia ahoana no atao izany? Fa angaha tena sarobidy aminao ny miditra mankany? Tena zava-dehibe e! Afaka potsihana ange io e! Ianao ve gaigy e? Ho potsihana ahoana ny zavatr'olona lazain'olona fa mpamaky trano eto? Hum. Ka ny fotoana hatongavan'ilay Madame Nicole tsy hay na ny firy na ny firy. Aleo mihitsy aloha maka toerana ka. Za koa nge tena tsy azoko mihitsy e. Tsy mba nalaiko ny numéro téléphone. Ohatr'izay mba nantsoina fotsiny. Ohatr'izany foana ny loza rehefa hitranga. Tsy mahatsiaro olona izany ianao raha tsy efa miato io loza io. Haiko hoe ny grave amin'ilay izy. Fa ianao io? Ianao io mba mahatsiaro olona? Raha ianao ilay olona ho tsaroana aloha, ianao angaha mila tsaroana izany intsony e. Ianao ange efa atapoko mandrakariva e. Amin'ny atoandro ianao ohatry ny aloka manaraka ahy, amin'ny alina ianao ohatry ny ondana ondanana. Efa ato anatiko foana. Ianao ity ngamba tena mifoka rongony mihitsy e. Ny zavatra aloaka vavanao ohatra zavatra hafahafa be foana. Sanatria dia sanatria izay rongony. Raha mifoka aho, ianao no rongoniko. Sady ohatran'ny mety marina. Za nge vao mahita anao tonga dia miha-matanjaka be ny hozatra rehetra any amin'ny vatako any tonga dia mihinjitra. Kozy. Za miteniteny foana rangaha. Tsy ny ahitana an'i Farakely izao no eritreretina fa mideliralira eo fotsiny. Vao may mankarary an-doha. Kevin, fa inona koa ity mampanjetoka an'lahy e? Eny tokoa. Angaha nisy maty? Mba lehilahy ihany ny tena fa aza manao an'io. Ra Kevin a! Io vao amin'io nge ny anaranareo e! Lasa Kevin. Tena tsy fantatrareo mihitsy ny zava-miseho ato amin'ity tokantrano ity a! Fa ny anareo dia lozanareo mirenireny any ivelany any foana, tsisy fiafarany. Fa inona ny zava-misy ato an-trano ato? Sa hoe momba ny fitia? Hoe atomboka androany ve ilay hoe fisaonana anazy e? Kivy amin-dry mihitsy koa ary anie a! Tsy fantatro hoe inona loatra ary ny ao anatin-dry io mahatonga an-dry mankahala tanteraka ny fitia ohatran'izao. Hum! Teny an'izany ianao Rakevin, na za koa aza ange mba manontany ohatr'izany e! Fa dia mbola tsy nisy valiny ny fanontaniako mandrak'androany. Dia izay mampatonga anah manohy fikarohana io. Mikaroka momba an'izany indrindra aho izao. Humm. Nenah rehefa tsy tiako dia tsy tiako, zay. Fa inona hoa ilay zava-misy? Inona ny vaovao farany ary e? Nisy naka an-keriny fitia. Dia mitaky vola be ilay olona io amin'izao tsika miteny izao. Izay ilay olana. Dia mino an'izany nareo? Za aloha mino an, fa i Fitia ihany no miketriketrika an'izany any ambadika any e. Manakorontanana ny fiainantsika indray. Efa niantso teo izany ilay olona hoe maka an-keriny azy e. Dia ohatrino hono ity vola be takiany? Mamay be ity a. 100 millions. Andry kiako. 100 millions. Tena hoe kanto an'izany ve Dada sy Neny? Dada efa manomboka mitady vola any fa Neny efa fantatrareo io, tsy miraharaha mihitsy izy. Za koa aloha momba an'i Neny amin'izany e. Ko raha tsy lasa adala koa za ko ame 100 millions an'izao olona tsy fantatra rehetra rehetra izao. Dray. Zany eo ihany ry anie a! Fa ty no tena tsy mampino. Fa mbola misy inona indray e? Ny olona ve rangaha vao atao firy ny miala ato dia efa vaovao be dia be sahady ô! Tsy arako, tsy azoko mihitsy. Hum. A manaraka ny tsika sy ndry alou ato an-trano ihany no mandehandeha fa tsy mivoaka any ivelany. Zao tsy maharaka resaka mihitsy fa miandry resaka manaraka foana. Sa ahoana? Vitako. Fa inona hoa le iziko? Tena zanak'i dada anie hono fitia e! Zanany tamin'ny olon-kafa tany hono. Hat. Kevin. Tena marina ve izany e? Tsy mino an'izany aho. Tena tsy possible mihitsy izany. Non! Tout est possible! Manam-bola ange ry Dato ireny e! Hum! Ary fombany io! Zay ilay hoe fomban'ny lehilahy manam-bola! Anie, raha tsy mino ry a, dia andana mihitsy izy resaho ao. Na za ary valaketraka. Tena tsy mino an'izany aho. Tena tsy tsy possible. Mino! Mino! F'inona ity ataonao ity? Tsy zakako intsony mieritreritra ny fiainako bebe amin'ny farakely a! Mino a! Memory ndry fa hantsana be ndry akia aho e! Aa e! Ao ny hafarako avelao aho ho faty! Hay! Fa loza inona re ty ry lanitro ô! Tsy nahita tahaka ity aho! Tsy zakako intsony mieritreritra ny fiainako e! Za vehivavy mba lasa voaolana! Tahian'Andriamanitra akia ndry a! Mihamora marina e! Tian-dry anie indry ndry eny e! Fitiavan-tena daholo no mahatonga an'izao e! Raha tsy norarana aho hiaraka amin'i Haja, tsy izao ohatry izao mihitsy. Tian-dry akia indry ndry iny a! Matoa izy miteny ndry a! Mahasoa ndry a! Ahay e! Avelao aho ho faty! Andriamanitro ô! Aza miteniteny foana akia! Teneno mama fa hoentiny mi mandra-pahafaty no neny alahelo anao. Dia teneno nary hoe endre tsara hono hoe. Aza manao an'io kia! Ao kia raiso ny tanako a! Raiso kia ny tanako marina! Manatona ianao fa tonga dia hi-sauter any aho! Raiso kia ny tanako a! Aza manao an'io fa mafy koa anie ny mahazo an'iny renindry iny marina e! Ataovy tonga any aminy tsara ny hafatro. Mila aza manao an'io kindry e! Aza manao an'io! Aza votsitra ny tanako ry Mena! Aza votsitra ny tanako e! Aza aza votsitra ny tanako! Ino ty ataonareo e? Oadray! Ao am-pirasana! Bebe farakely e! Andriamanitra! Io nareo ty e! Ao leka! Tena misaotra anao aloha Rasamy e! Saika hamono tena tetsy anie iny zazavavy iny e! Ndra! Ka za verenana ery mahatazana anareo, inona ary mahazo an'ireo olona ireo? Hay ve zany ka hamono tena mihitsy ny tena anton-dian'iny vehivavy kely iny e! Dray! Tena mafy anie Rasamy ny mahazo an'iny zazavavy iny e! Ahiko ho lasa adala mihitsy izy iny, tena matahotra aho. Ka raha ny fihetsiny iny dia ohatraohatra ho zany an! K'aiza ko tsy ao tsy ahoana eo dia lasa mirifatra fotsiny ihany. Tsisy fisaorana, tsisy resaka, tsisy. Hum. Ohatran'ny tsapako eto mihitsy ny fitaitainan'i Antoinette ka. Tena mila ny fanampiantsika izy Rasamy a. I Antoinette ve? Ie. Aa! Tsy miditra amin'izany Rasamy. Fa ahoana e? Ka raha mivadika resaka hafa eo indray le resaka aa! Tsy mety amin-dRasamy izany. Aa! F'inona no mampamahamahana an'ilay mpandrebireby olona ity? Tsy hoe mahimahina amin'izany aho fa aleo hilamina any izany Mathilde. Tsy mety, tsy mety, tsy mety. Dada. Zao vao tonga ny mpandehandeha a! Ianao izany dia tsy mba hifanampy amin'ny olona mihitsy ato an-tokantrano ato amin'izao zavatra mitranga izao an! Fa hanampy ny olona mpandainga aho izany sa hanampy ny olona mpiatsara velatsihy ato? Ndry! Aurania, fa maninona ianao? Maninona sa maninona? Tsory amiko fotsiny ry dada izay tena marina. Tsory amiko hoe tsy zanakao tena zanakao Fitia fa natsangana fotsiny izy. Ka tsy hitako nge izay olana aminao amin'izany e. Na natsangana izy an, na tena zanako izy, dia rahavavinao foana ange izany izy e. Humm. Za tsy manana rahavavy an'iny izany aho. Tsisy izany. Nefa dia izany no marina. Yania, ny ahy izao ny faniriako an, rehefa mba tonga soamantsara ato an-trano Fitia, dia mba hifanampy an, hifankatia, hiaraka tsara nareo roavavy. Ohatr'ireny mpirahavavin'ny olona rehetra ireny izany e! Zavatra tsy hisy mihitsy izany. Fantako anefa ho entinao hoe hanerenanay ankolaka hitady an'i Fitia fotsiny izany e! Dia hoe andeha hipopopo hitady an'azy izay satria hoe iray rà aminay izy. Fa zao no tsarovy ry dada a, fa zay tsy miova izany zay. Nefa raha ny hitako tato an-tokantrano tato ry Annie a, fitia tsy mbola nanao zavatra inon'inona anareo izany mihitsy fa nareo mahafahafaha saina. Zay anie diso foana e! Zay nga mba manana ny rariny izany eo anatrehan'ny fitia ry dada, zay diso foana ko. Humm, tsy izany mihitsy an! Mitovy tanteraka daholo ny fitondrako anareo tato an-tokantrano fa nareo mihitsy ny hafahafa. Ela be izany fa tonga dia tsory amiko fotsiny ilay tena marina e! Tena marina? Aleo fitia ho tonga soamatsara ato an-tokantrano dia lazaiko anareo mianakavy ny tena marina. Azonao izany? Raha ho tafavelona. Ahoana madama? Ahoana re? Zay ianao fa aiza fa rakely? Tena tsy hita ange izy ry madama e. An? Fa omaly kely koa izay mianaka dia tsy hita ny nalehany. Zay ilay zanaka sy ray aman-dreny e. Vao misy famaliana kely dia ohatr'izao ny ataon'ny ankizy. Ohatran'ny nify sy lela ihany io. Fanaikitra, fa ny azy zao ny nify no niala teo an, fa ny azy indray ny zanaka no niala teo fa izy eo ihany. Nefany efa mba nitady anazy ary ve nareo reto e? Tena efa nitady izay ry madama a! Izay toerana falehany rehetra rehetra efa nalehanay daholo fa tena tsy hita izy e! Sao dia tokony hampandre manampahefana ihany ary tsika amin'izao zavatra izao. Ben'ny tanàna ve sa solombavambahoaka ilay manampahefana tenenin'i madame izay? Ah, Basile koa polisy. Polisy? Tsy namako aloha vao resaresaka polisy io ka. Na koa. Tsisy hevitra afa-tsy izay angamba e. Na koa kio any amin'ilay sampana fitadiavana zaza very ireny. Dia ahoana rô izany e? Fa raha ohatra hoe aparitaka amin'ny Facebook ohatra e? Mety koa nge izany e! Zay ve no mety? Tonga dia alao alefa Facebook sady fivoarana be izao any vetivety kely izany dia miparitaka e! Aleo tonga dia alefako ary e! Dia inona ny efa azo nanaovany farany? Inona ny lokony? Combi short orange misy sarisary voninkazo. An? Tsy heno ah. Fa ahoana angaha hitanao izy? Taiza? Fa misy inona ry Mathilde a? Toa ohatran'ny mifampijerijery fotsiny ireto nareo, fa ahoana? Efa tonga aty nga Kenina? Aa ka! Fa hitanareo nga izy? Manahirana ange ilay ankizy e! Nangorongoron-damba teo, dia noteneniko tamin'iny dia niridana tsy hita hoe nankaiza na nankaiza hatramin'izao. Ka tsy tsy izany ry Antoinette a, tsy izany fa fa ahoana Fa ahoana Rasamy a? Fa misy inona? Sao dia hilaza loza ary ity Rasamy ity? Tonga dia teneno Mathilde, teneno fa ianao ange no nahita maso an'ilay zavatra saika Fa ataony tao. ahoana e? Fa Tonga dia misy teneno. inona? Zao ki ry Antoinette a, aleo lazaiko an-dry ny marina. Nakitsoraka tary amin'ilay hantsana tary ny zanaky ndry. Soa aloha fa nandalo aho e. Andriamanitra ô! Tena ho fatifaty foana any an-dalana any iny zanako iny re olona raha mitohy izao ataony izao. Ry kaky ô. Tonontonio ihany aloha ny fo ry Antoinette a. Dia lasa aiza izy izany izao? Ka. Ka angaha hita e! Zay izy nosintominay tao fampisintomana tao amin'le sekenirano zay, vao tafakatra tao dia nirifatra tsy hita hoe ho aiza, tsy hita hoe ahoana. Na zay fisaorana, tsisy resaka, tsisy inona, tonga dia lasa. Zay le izy. Tena efa voa mihitsy ny sain'ilay zanako. Mathilde, Rasamy, mba ampio ary e, inona no tokony hataoko e? Mijaly anie za e! Zao akia ry Antoinette a, zao ny hevitra hitako a. Alao aloha jerena izy a, dia rehefa tonga eto dia asiantsika olona miandry azy foana eo. Eny e! Zay angamba no mety. Mino! Mino! Ka lasa aiza amin'ingahy ve zanako izay e? Ka tsy hitako. Za mbola tsy nivoaka tany amin'ny sekoly ambony momba ny sikidy. Sa ohatr'izao ilay sikidy ilay atao ohatr'izao ireny ny taloha? Prrk! Dia izay alehany iny dia any. Aa vazivazy raha endalina sy heno. Ianao ohatry ny nanao publication tao Facebook e? Jereo aloha sao dia mba misy miteny eo. Efa nosoratanao daholo ny momba azy rehetra? Ny lokon'ny akanjony, ny lokon'ny short-ny, complet ve ny nifiny, ny volony tsy mihitsana, lohany iray, ny tongony roa. Sss! Mangina rangahy ianao a! Mankarary an-doha fotsiny. Hay le tsy mampivoatra antsika ko. Mba maneho hevitra le olona de tapehina am-bava. Tsy tokony izay atao aloha izao no dinihana fa resaka tsisy dikany izany ny hitarina ohatry ny manitatra iny. Ka inona ary le dinihana sy ho atao e? Aleo izao no atao e, aleo tsika misaraka mihitsy mitady azy. Raha hiaraka foana tsika lany fotoana fotsiny. Dia aleo raha hariva ny fotoana any an-trano. Zay zany no atao? Fa tena hitady azy le misaraka sao dia mitady zavatra hafa indray no le misaraka eo eh. Dia zao ary, enao maka ary, za maka ary. Zay. Nicole, fa aiza ianao e? Fa tsy hita ahoana? Dia mitady azy izany nareo izao? Ao an-trano manko tsisy olona mihitsy. Ah, aka. Hum. Aa raha tsy hody aloha eo nareo za koa mbola misy alehako kely ka. Aa zay zay. Zao ry Haja sy Kevin a, nareo lahy irery ry lehilahy ato an-tokantrano, afaka mifanampy amiko amin'izao zavatra mitranga izao, izay no nampiantsoako anareo ry lahy. Hay, dia inona ary ny zavatra tokony hataonay hozy izy dada? Izay mihitsy, tonga dia ilay baiko omena fa vonona an-tsakany sy an-davany hanatanteraka ny adidy manoloana. Izany hoe rehefa mafana be fotsiny ny rombo, vahaolana akaiky indrindra mandositra. Humm. Ezahantsika tsy hisy mihitsy izany rombo izany e. Fa izao, mila manao planina matotra tsara tsika hanjonoana an'ireo jiolahy ireo. Ireo le mpaka an-keriny ireo izany e. Raha azoko tsara izany an! Tsy hamehan'le vola be indray dada an! Sao dia tsy kle zany tsy hamehan'le vola zany e! Fa mpiady ange ireo e! Sady tsy hitsitsy! Tonga dia vitainy any momba an'iny sipa mahafatifaty kely iny. Mahafatifaty ahoana lty? Elah ary mbola tsy hitan'i Fitia akory. Eny e, mbola tsy hitako mivantana izy fa hitako tamin'ilay sary tany amin'ny Anie. Manja lesy zany rasipa kely. Eny e, mitovitovy eo ihany izy roa vavy fa. Ihaja, zao an. Ialahy hitako hoe mifandray be amin'i Annie. Nefany an, zao zavatra izao an, saro-pady. Dia aleo tsy atao fantany izany ny fanaovantsika an'izao zavatra izao e. Tena zany mihitsy. Zay no atahorako eto io. Ohatray. Rara dia paozin'olona tena hoe tsy azo atokisana mihitsy ny fahitanareo anazy eo, matahotra nareo le. Humm. Iza no mahalala moa. Saro-pady hoa ity zavatra ataontsika ity ka tsara ihany ny mifanafatrafatra e. Aleo zany tsisy mpanelingelina mihitsy ny fanaovantsika an'ity zavatra ity. Azonareo lahy ve zany e? Voaray. Marina mihitsy zany ry dada. Tena marina izany. Voaray tompoko ô. Fa inona ity? Nisy nanatitra tao io. Tonga dia sokafy aloha e! Sao dia misy ifandraisany amin'izao zava-mitranga izao. Fa sary nisy ireny ry dada? Sary ve? Ty kosa le. Tena efa mpiady be ry zalahy reto.